sady ao amin'ny velona. Ary izany no mampatsiarovina antsika, sao tsika mieritreritra hoe mbola hitady na hikatsaka aloha, fa ao amin'ny Tompo ny zavatra rehetra, ary omeny antsika maimaimpoana izany noho ny finoana. Anareo ny zavatra rehetra izany ihany koa tamin'ny Korintiana. Anareo ny zavatra rehetra, ary anareo ary Kristy. Manana ho antsika taona vaovao ity fa promesse avy amin'ny teniny. Izany ilay fanantenana velona ao anatintsika. Efa nazavaiko teto izany ny maha samy hafa ny espoir sy ny espérance. Ny espoir dia izay mampihetsika ny fon'ny olona, fa ny espérance kosa dia izay ambaran'Andriamanitra, nampanantenain'Andriamanitra ary tanterahany. Promesse divine. Feno promesse divine ao amin'ny Teniny ho antsika. Ary ao amin'i Kristy izany. Ka dia ny firaisana aminy, ny fiarahan-dalana aminy, ny fivelomana ny teny, samy nandraisantsika izany fitahiana mamy izany, fa tsy tenenina fotsiny ohatr'izao, ho tahian'Andriamanitra. Izany no atao hoe réfugié tsy miaraka amin'Andriamanitra koa. Nefa izy lavitra an'Andriamanitra. Imanoela amintsika Andriamanitra. Noho izany ny firaisan-tsoa rehetra, izay teny tsara, tenin'ny fahatsarana, dia efa tonga nofo ary omen'Andriamanitra maimaimpoana amin'ny alalan'ny Zanany. Izay manana ny Zanaka no manana ny fiainana, ary izay tsy manana ny Zanaka no tsy manana ny fiainana. Feno promesse ho anao avy amin'Andriamanitra ity taona ity. Ny andro tsirairay amin'ity taona vaovao ity dia anomanan'ny Tompo fitahiana tandrify sy feno ho an'izay rehetra matoky Azy, manana Azy ao am-po. Ny fiadanana no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao no fanomeko anareo. Ny andro tsirairay amin'ity taona ity dia hanomanan'ny Tompo fiadanana ho azy ho anareo. Amin'ny fiarahana amin'izy ireo, amin'ny fitandremana ny tena, amin'ny fiainam-bavaka, amin'ny fanoloran-tena madio hanompo Azy sy hanara-dia Azy, amin'ny fiadiana amin'ny ratsy, ary kosa fiezahana mandrakariva ho amin'ny tsara. Izany no tena loharanom-pitahiana feno fa sady andraisantsika ny haren'ny fahasoavan'Andriamanitra no mahatonga antsika koa ho vavolombelon'ny fahasoavan'Andriamanitra. Afaka ny tenintsika, ny asantsika, ny fisainantsika ary indrindra indrindra ny fisiantsika, ny fiainantsika eo dia mampiseho fa tsara Andriamanitra, tsara Jesosy izay velona.